Voninahitra Jobika. Tantara mitohy nosoratany Cyrus Ratsimbazafy. Ovelomin'ny Christophe Rabiarmanana, Tapaporoana, Nzakarandry miaraka amin'ny Sovonjy. Nandray fesona indrindra ny lafin'ny teknika Yarnaivo. Nana Totosa, Tapaporoana. Andro voalohany. Fa inona koa ny atao mivary lasa saina fotsiny eto e? Toa tsy miasa ny ataoko. Sa te azo teny mahery avy amin'ny patorora tanana. Ka efa vita daholo anie fanirahana voninkazo sy ny asa rehetra tokony natao fa irakiraka majinijinika sisa ny andrasako amin'ny patro dia aleoko aloha eto no mijerijery trondrata amin'ity doboty e. Ary avaiza koa ianao no menjaika be salan'izao. Avy nandeha mivavaka ary bary dia nasa ny lambany rapanana. Fa sao dia imenimeny indray izy manjo. Afarinao rilony tonikio dia mandany andro mivavaka foana ka fa tsy mba efa ampy anareo ve ny andro alahady. Tsy moramora ny hery bary izany manara-tiany tompo izany e. Ka na andro na alina dia tokony hivavaka foana sika. Tsy misy raraiko an'izany loatra ary norinina fa ny ato amin'ity toerana efesako ity izao dia ato no mampiasa ny saiko e. Otry, fa misy inona atao amintsika ary bary a? Na reko ane dia lany andro mivavaka ny velany ihany fotsiny fa tsy mba mahita an'izay zava misy ato an-trano ato mihitsy e. Andray? Eny fa na dia mpanampy fotsiny azy tsika ny atoko. Fa inona ny zava-miseho ato bary a? Vao maika anery norinina ka manao ny asa ratsiny iray patro e. Za efa mba ataona ny maro ihany ny isako tato fa tsy tokony hampagagantsony izany koa. Vao teo zao bolida no migogogo ny tomany avy any an-tsekoly any nefa to fotoana vitsy tao aorianan'izay do falifaly ery. Mety na azo vola be tao an'iray ny taondray angambany iny. Hoadray, fa firy tokoa aloha izao mbola tsy miomana nandeha nianatra bolidy e. Efa janona tsy nianatra tsony izy e. Hoadray. Ny tableny aza ngeka nidorany e. Ny fitaovana tany an-tsekoly hafa nariny taina amin'ny fanaripaka avokoa. Hoadray zany ny tena mampiasa saina io e. So dia sanatria misy zavatra maloto nataony ary tany ka tsika mpanampy indray no mahazo loza eto. Ny tena motsy avaram-pianarana ka tsy mahay ninoninona noho ny tsy fahatakarana saram-pianarana e. Anika miaritra fanambakana taondram-panana ato foana. Nefa ry bolida zao afaka manohy fianarana tsara fa ny akamony betsaka e. Aizako lehilahy lehibe sahalany ireny dia mbola te 4 foana. Rapanana mihitsy no fositra amin'izany e. Raha mbola toy io aloha ny ataon'ireny a. Dia angambo io zanan'io dia ho ratsy fiafara. Tena hoe mifanohatra tanteraka amin'ny tompoko vavy Simona vadiny mihitsy ny ameny toetrany. Finina indray. Raha tompoko vavy izao manaraka tsara ny sitrapon'Andriamanitra fa ity iray ity kosa. Na vaky barazy ary moa vavahadin'ny lanitra fa raha izy tsy mba tafiditra amin'ny mihitsy e. Izy be enao bary amin'izany hevitrao izany a. Fitako. Tsy tonga hiantsony marina hoy ny tompo fa ny mpanota hibebaka. Ka raha mbola miovy izy dia mety ho lasany paradisy. Fa raha minimanao io asa ratsy io foana dia any amin'ny afo be. Tsy marina izany e. Andriamanitra ve dia mbo hamela heloka dia voalatsaka tany io foana. Ka ianao ty ve aloha mba mivavaka e. Adraisy katolika iringiro mihitsy mivavaka foana rehefa krismasy paka.
hitaka ianao ny disibeko. Fa ahoana? Mba mandehana amin'ny vavaka isan-kalahady dia maharaka tsara izay tiako amin'ny barabary a. Fa zany Andriamanitra izany ny vary a, mpamela heloka sy mihaino vavaka raha toa ka misy manahirana. Tsy resinao lahatra amin'izany fa amiko izany Andriamanitra izany dia tsy mba azo ivalozana fa rehefa manao ny tsy mety dia hiarany sady enjana dia enjana. Sady ianao izany koa angeka miara-andram-panana fotsiny nataonao e. Tsy miaro azy velively mihitsy a. Mba ilaza zavatra tokony ho fantatrao a. Andriamanitra fitiavana ny Andriamanitsika. Izany hoe mora mangoraka ho an'izay olombelona manaiky ny zavatra tsy mety ataony. Hintsy, zay vavanao fa ny azoko tsapahitanana aloha dia na iodika vy na iodika vana angaram-panana dia tsy tafiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra e. Aza mitsaratsara olona fahatantaka izany ho ahy ianao. Ianao koa tiany toa hifanditra resaka amiko eto fotsiny fa aleo aloha eny andram-panana sady efa miantso ahy izany e. Eny ary fa aleo toizantsika amin'ny manaraka indray ny resaka e. Sady mbola maro koa fampianarana tokony mbola atao aminao a. Efa mila ho tataka mihitsy le tsy mivavaka miantso an'lahy eto a. Fa inona ny tena nahavariana an'la tao e? Azafady patro fa mbola variany resaka tamin'orinina teo a. Tena ifonana re patro a. Manoatra ny le tika ilandray mpampiasa atao amin'ity tokantrano ity e. Ary tsy handany andro resadresaka amin'orinina ngely ity ny karamako an'lato e. Mampitandrina an'lahy zay a. Tsy hoe ny resa be fotsiny ane zay patro fa mba nandamindamina sy andrindran-draraha ato an-trano e. Tsy tia lalan'izany a le tia. Ary ataovy miletika tsara ao amin'io babakotinaty dohan'lahy io. Fa azo lazaina tsara vitany lava vao rempiasa tato amiko tato. Afaka migalabina sy manao zay rehetra tian'lahy atao ela. Kabile tsy faina, ny trano matory fotsiny amin'izao, ny sakafo tsy vidiana. Zoroko amin'lahy ngely ity fa maro ny olona mitsiriritra te hiasa atao amin'ny rapanana ato e. Ndray marina izany fanambaniana ataon'le rangaty amiko. Ary nakaiza moa no orinina ny nandeha maraina be teo iny e? Nandeha nivavaka hono izy patro a. Mivavabavapoana fotsiny isan'andro zao, na andavanandro na alahady dia any am-piangonana foana ny raraha. Nefa dia mahantra velona sy fa diranova. Ese toa mampime amin'ny mandinika azy. Za aloha hatramin'izay ka hatramin'izao a, tsy mba metiko mivavabavaka izany misy ny antaranako e. Mahatonga fahantrana mantsy ireny. Kanefa ne tompoko vavy sy monina vadinao patro to mivavaka be tahaka ny orinina ihany tamin'ny fahavelony e. Ka tsy mety aminay mihitsy le mivavaka ho any antso an'lahy e. Zay nge mahatonga azy folaka andaton'ny salamo reny le ty e. Ary atsaro amin'izay nilaza sy manononom-poana ny anaram-badiko efa maty any a. Miteny an'lahy zay. Ay tokoa mo. Aza tsindre patro a. Zao koa lesiny nampanatsoko an'lahy. Eny tompo. Sorokely aloha io kiraro koa fa manelingelina be mihitsy lesy izy zany e. Tena piasa marina ny tena ka manaika azy ampanaovina ny tena. Etsy fa hoe soriko patro a. Marina mafy ho fatan'izany fofotongo sy le rangaty eto a marina. Manoatra rangano fofona fatim-boalavo zaty izy. Gay. Tena mantsina an'izany a. Zay fa vita patro a. Ka zay iny mihitsy nge ny ampanatsoko an'lahy e. Fa ahoany e?
resy tory teto ambonin'ity kanapé ty teo fa reto gazety reto aloha mba ataovy kely eo ambony latabatra eo fa voatsindriko tato ambany tato koa mantsy reto de lasa miforoporotra be Dia mindra kely an'ireto gazety reto etsy ambony latabatra moa dia itsona olona. Tena manararotra ny mahampan-karena azy tokoa. Aiza ty ary fa ataoko etsy ambony latabatra e. Ary tena mafana tahaka ny taratasy avy namonosana mofo gasy mihitsy zato izy voapetraka atao miaraka amin'ity tavy be an'ity. Boribary mbola tsy voapetraka ela eo ambony latabatra foana ve ity za efa vitsy ity patron ka aingany ela hibata ao any amin'ny efitrano fandriako any indray fa any zao ny tiako atoriana malaky ela ho ahoana ozy patron malaina ho aly andehany amin'ny efitrano fandriako fa bata ho any azo ao de zao zay ny anatsoko an'ilay eto so de tokony tantanako fotsy ianao patron makany fa tsy bataiko tahaka ny zazakely so de veriny lafapoaka ary masoko ny tsy ahita lalana amin'ny mampiasako an'lahy de zoako feno maniraka an'lahy am'izay tiako atao fa tsy mila lavina lity mazava ataovy zay fomba rehetra sy fahaizany lamba hibatana eto makany amin'ny efitranoko aingana mazava patron amin'ny fomba ahoana ary ny batako an'le rangavo-trefona be salaniko soa de voky ty raha mialavany mantsy eo an'iray metatra sy 20 eo raha ny taviny iray manodidina ny 5 kilao eo raha ny fijeriko azy zao za kosa nefa raha misy de 370 kilao eo ary mirefy 2 metatra sy 50 tsy ampy atsasa manila ny abeany sy ny alava mihitsy ka amin'ny fomba ahoana moa ny batako azy ho aina ny efitranony ary amin'izay indray mbola mandaly efitra miisa 9 be zao bo tonga tsara iny amin'ny efitra fandriana ohatr'izay izy zao raha mba nitozy nandeha fa mba tafatoso mahatsara eny ambony fandriana fa inona ny tiribary mampianahana ny lasala migana eo tady vio tsara fa miala amin'ny karamany lany tsy fanarahany lambaiko koa ibata lasa tsy ibata ibata patron ibatanao mihitsy io fa mbola mandinika mifika ibatananao amin'izao tavy anao zao eo le tiany atao hoe voninahitra sy mipetrapetrapoana eo aminay mpan-karena ny tavy sala amin'izao jereo angety ela tsy ampafiry ny ty anaty akory ny atavezalla manjavany la mahazaly tsy vaniny tya ary eo enao bataina patron fa azaloza anao vanivany eo fa manjary mitomby ihany any eny lanjanao amin'izany feoanao mezany opa marina mafy tina de mikisaka na de rainje aza aleo aloha avondrona ihany ny herikely mba hananany opa ty tandremolao so azeran'lay eto ty kanapé ty za ihany ny batainy lafa tsy ty kanapé ty tena iamalo zeriko mitsy io patron ary inona ty za nifofona maimbo be zany loza marina fa nanena mafy be de latsaka hatramin'izay zavatra tsy tokony ho latsakako ary to ka zany patron terenao loatra ibatanao de nikirinanao zay trano neriko ka de latsaka hatramin'izay tsy filatsaka ndray le alika lahy ty sany lahy mihitsy manao maloto ato amin'ny efitrano mpandraisam-bahiny koa to ka mavezatra loatra be kosa ny anao patron tsy ho zakako mihitsy fa aleko mikiry sady vafanajako ny baikonao ihany koa tsy te alalan'izany ala ty fa rofony lahy ohatra ny sy teo io malotony lahy io ary ataovy tsy hainona fofona mihitsy na kely aza
tsara mihitsy ny amam'izany fiainana izany hatramin'izay avy variana ny anatranatra tany ampianarana tany fotsiny. Izao kosa tsara karakara sy mianoka ato anatin'ny fihedanana eto anilan'ny dada. Tany ampianarana matsenarana daholo feranga azo karazana soratsoratra tsy fatabeviany izao. Fa mba iza marina raha moa izany ny olona adalana morona an'izany fianarana izany. Ary tsy vitan'izay fa mbola mianatra ny vavabavaka izany koa ny isan-kalahady. Dia isan-kalahady hony tokony mandeha mivavaka foana raha tsy misy antony iray lehibe manahirana ozy dia mitam'izay mivevy. Azoko tsara izany dia amin'io alahady io daholo ny anaovana an'izany raha voalazanao izany ringaram-panana. Fa nanjara lalidalovana koa ve kialakely ty ankehitriny e? Efa hoe amilady daholo ny anaovana ny asa rehetra ny atsaho misy olona 20 lahy tonga eo ka noho izany dia tsy mahazo miala eo ianao. Ka io anie le daty efa lazaiko anao tapabolana lasa ringaram-panana e. Io le alahady fetim-piangonantsika. Ka noho izany dia tsy afaka miala amin'io mihitsy koa izao no azoko atao e. Ataoko maraina be avokoa ny fandrahoana sy ny pitsopitsony amin'izany. Dia ibaro no mamahano leto fa za kosa mba andeha hivavaka foana. Fiangonanareo fa tsy fiangonantsika anao izany e. Ary tsy rarahako na efa tapabolana lasa izay no niteny tamiko fa ny olona tsy maintsy omena sakafo. Ary mampitandrina anao fa manomboka izao dia miala amin'ny karamanao foana ianao mandeha mivavaka io. Tsy tia haino an'izany mihitsy hoe hivavaka ho any am-piangonana tena tsy tia haino an'izany intsony aho mazava. Ka za kosa ngeringara-panana efa nanome toky anao e. Hoe io fomaraina be mihitsy dia hiezaka mba hamasaka ny sakafontsika mialoha amin'ny tatao vovonana. Aza mba tsiratsirainao tahaka izany mihitsy ary kialakely ty ary manomboka izao aza atao tratraka fotsiny ianao mandeha mivavaka an'izany lava foana fa mena 5,000 ariary irak'izay andro akanesana ho any am-piangonana mazava. So dia mba tsy rarony kosa ringaram-panana izany tena hoe didiko fe lehibe ampiarinao amiko anie izany e. Ka izany noho izy e. Sady tsy mifoka tsy migoka fa dia mba manompo an'Andriamanitra ny mba hanivoahako an'ity tokantrano ity. Ny famangina ny fianakaviana moa efa tsy avelanao mamangy ny fianakaviana raha teo zahay ka mba avelao re tompoko mba andeha hivavaka na didi poitra na didiko fe lehibe na lehibe tahaka ninona tsy rarahako izany fa aza atao mahitanao mivoaka an'ity tokantrano ity fotsiny aho omeko alalana aloha ianao amin'ny lahady ho avy izao saingy io sisa amin'ny farany. Andriamanitra mamela azy fa tsy fatany izay ataony. Andeha hivavaka dia anakatsakana angaram-panana tahaka izao. Fa inona aloha no ataonao loka androany? Ka mbola voasaika ikasany ho any an-tsena mihitsy io no natsoinao dia izao mbola eto izaoko. Fa melohan'izany aloha dia asevo anjonony baritrondro 5 vaventy eo amin'ny tobotrondro ao ohatra ny tahinana trondro endasina mantsy azany ko maninona ringaram-panana raha tonga dia hividianako any an-tsena izany eo ho any an-tsena ihany sady amin'izay tsy mandany fotoana moko le trondro ao ange efa tapitra namiditsika tamin'ny lakamisy daholo raha misy ao dia mety efa zanankely sisa.
fa iza moa ianao ry kiala kely ty no mise mandidindidy am'izay tiako atao a. Te hinana trondro a, de trondro jononao no tiako hohanina. Ary zao a. Fa iza moa kiala kely ty no mise mandidindidy am'izay tiako atao Ary tsy hainao mihitsy ange ny rahako fa ibary. Amin'ny mampiasa azy de tsy maintsy mahita trondro ao anaty dobo trondro ao izy raha tsy zany de miala amin'ny karamany zany. Sady tsy mila trondro efa drakaka sy sapidin'olona any an-tsena zany mihitsy ahe. Mampanetry ny voninahitro zany. Ka ibary koa anery ngara-panana ny rahanao hoe andeha anaty tromby any an-tsay de mbola tsy niverina hatramin'izao. Kandana tsoy any an-tsahany ary izy zao de zao fa inona fotsiny koa mampilety belona an'le iny any. Sa te ilefa niraka mpanaoviko azy? Ory ngara-panana, mba tratra loaka tsara any an-tsena tsony ve raha amin'izao oro zao mbola hiantso amin'ny bary any an-tsaha? Lavidavitra ihany ane iny lalan'iny tsy rarahako zany Ary mandehana am'izay aloha mandefa ikoto ny volako io. De raha sendra hitanao any bolida keliko zay de asevo makaty amiko aty fa misy zavatra maikilavako azy. Ndray lasa izy marina sady nakato mafy le varavarana. De ahoana moa zany fa tsy maintsy andeha ho any an-tsaha za fa zay mibaikoko. Aleo hoe sorony reto kapa reto de andeha hivikiviko ho any an-tsaha aloha hiantso amin'ny bary. So de azo teny mahery eto ndraiko. MBS Radio nanolotra ho anao teo. Voninahitra Jobika. Tantara mitohy nosoratany Siris Ratsimbazafy. Novelomin'ny Christophe Rabearmanana, tapaporoana Nzakarandry, miaraka tamin'ny Sovonjy. Nandray fesona indrindra ny lafin'ny teknika Yarnaivo. Nana Totosa, tapaporoana. Mbola hitohy.